Vatsim-panahy etny pasteur Ratovelo Roger. Miombavakatsika tompoko. Falindray ny fonay Jesosy malala raha miombom miompanahy. Idera tsy mivonahitra anao ary isotra anao izao maraina izao. Noho ny amin'ny fitiavana ribe natolotra ao anay. Tamin'ny fiarovanao anay tao amin'ny aliko ny fahafatesana iny. Dia nambaranao taminay tokoa fa novelarinao teo anatrihan'ny fahavalonay. Ny latabatra ka iaina ampifaliana izay. Misaotra betsaka Jesosy. Mankatelina ary zany ny antsoina inaranao ankehitriny. Ianao ilay Andriamanitray, tomponay, mpanjakanay. Ianao nanateranay ny dera sy ny anjara voninahitra. Ianao ilay mora tsoina indrindra, nefa mameanay ny fahatsarana isan'andro. Sotre mankasitrake, mankatelina Jesosy ary dia mangataka amin'ny famindraponao hatrany amin'izay rehetra vitanay teo anatrehanao, nefa tsy mifanaraka amin'ny sitraponao. Aokosihan'ilay rahanao soa, satria ilay rahanao izay ihany tokoa no afaka manadio anay, manafaka anay amin'ny faharatsiana rehetra, ka ho endriky ny fahatsarana ny fiainanay manatona anao. Tonga ny fotoana izay nandrano ampanomponao izara vatsy ho andreto voakareto, ka andeha makivaky ny tontolo andro izy androany, dia masiny ny teny izay ho ambara Jesosy. Ary masiny ny mpanomponao izay andray ny afatra, fa ho tena tany lonaka ahafahany mizara ihany koa izay tianao ambara ho amin'ny tsirairay avy. Dia mankasitraka Jesosy, mankatela tompo malalo. Amin'ny anaranao Jesosy velona avy Nazareta no ametrahanay izany vavaka izany. Aleloia. Amen. Dia ampitiavana trandriavana no mbola hanonana ny fahasoavana momba ampiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy ho anao izay miaina etona, eny ho an'ny ankonanao ihany koa na izanaiza misy azy ireo. Ny vatsy izay nomeny tompo aiso anao androany dia izay voasoratra ao amin'ny filazantsara ny Marka 7:15. Marka 7:15. Hoy ny vaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy tompony teny. Tsara ny sira, fa raha tonga matsatso izy, inona no entinareo mampody ny tsirony? Aoka isira ao anatinareo ka mihavana tsara ianareo. Amen. Izany teny izany no nentin'i Jesosy nambaranana ny fampianarany tamin'ireo mpianany 12 izay niady hevitra teny an-dalana, ny amin'izay ho lehibe amin'izy ireo. Raha jerentsika tokoa mantsy ny soramandry eo amin'ny 7:30 eo, dia izao no voalaza ao hoe ny nampianaran'i Jesosy ny mpianany hanitry tena sy hifankatia. Samy mahafantatra isika ry havana fa tena miaina ao anatin'izany fotoana sarotra izany isika. Ilay andro farany ary dia toa sarotiny kizitina avokoa izay rehetra mifanena amin'ny tena. Anika zavatra tsy tohinina dia motsy karazany pitikafo kely latsaka ao anaty lasantsy ka mampirehatra zavatra maro. Ary izay no mahatonga Jesosy hiteny aoka isira ao anatinareo ka mihavana tsara. Ary dia manontany tena ry kristianina hoe tsy tsapanao tokoa ve fa tokony mba ho toy izany ny teny filamatra ataontsika mpanaradian'i Jesosy eo amin'ny fitondrantenantsika amin'ny andavanandrontsika. Fohy dia fohy tokoa mantsy ny fantalovantsika eto an-tany, ka dia ho fotoana sy hery lanilany foana tokoa ve no anamaloka izay fiainantsika fohy izay amin'ny zavatra tsy misy dikany. Ary izay no hitakiany ny tompony alemem-panahy amin'ny fananantsika ny fanasiny. Ny alemem-panahy tokoa mantsy dia toetra tsara tsy midika velively hoe tsy fananana azy damosina na fantsirana didy na ihany koa fahalemena sanatria izany. Jereo tsara fa Jesosy dia tsy mba nitaky ny zoany tamin'ny olona, fa vao mainka aza naneho fitiavana sy amoram-po ary tsy nialana oviana tamin'ny fahamarinana, fa vao mainka aza nizara ny tsara indrindra teo amin'izy ireo. Ary izay no mahatonga ny soratra masina ilaza amin'ny bokin'ny Filipiana 4:15 hoe aoka ho fantatry ny olona rehetra ny fandeferanareo.
ny fandeferana tokoa mantsy na alialemem-panahy dia midika hoe tsy mitaky ny zoan-tena. Ary aoka isika naroatra fotoana rehetra mba hampafantatra izany amorapo sy alemem-panahy izany eo amanodidina antsika amin'ny alalan'ilay fanasina izay ao anatintsika. Tsy fantatro rehefa aretan'ny diako eto tany, ary dia manontany tena hoe mbola hisy fotoana ve iresahako amin'ireo olona mifanena amiko isan'andro. Ary ilay teny voany lazaiko tamin'ny olona iray teo ve no ho teny farany eniny na teny farany ambara, koa enganie Andriamanitra hiaro atsy teniteny foana ary hanome ahy ireo teny mitondra fiadanana sy fitiavana ho an'ny namako. Maneho ny alemem-panahy amin'ny olona rehetra manodidina ahy. Teny maneho ny fananako ny fanasina. Ary izay angeno mahatonga Jesosy ilaza hoe aoka hisira ao anatinareo e, aoka hisy fanasina ao aminareo e, fanasina mba ho marika fa manana an'ilay toetra takian Jesosy tompo isika. Manana ilay fahendrena ananan Jesosy isika. Mananasa maro ny sira riavana, ary tsy ny mpikirakira sakafo ao an-dakozia ihany no malala ny asan'ny sira, fa isika rehetra izao ihany koa dia samy mahafantatra avokoa ny vokatry ny sira. Voalohany indrindra aloha dia miteraka tsy fahasalamana eo amin'ny toe-batan'ny olona iray ny tsy fahampitan'ny sira eo amin'ny vatany. Ary dia mariny Jesosy izany raha niteny izy hoe raha matsatso angeo izy ilay fanasina ao anatinareo dia tsy misy ilavana anareo fa ariana ny velany ka ho hitsakitsahan'ny olona. Fa hitsandaniny ihany koa ny sira dia manome tsiro ny zavatra iray izay matsatso. Raha tsorina izany dia mampifandray karazan-javatra maro ho iray ny sira. Ary dia mampiavana ny mangidy, ny marikivy ary ny matsatso. Ary izay no nampitainy Jesosy ho antsika etona amin'izao adventy izao, mampatsiahy ahy sy anao ny Tompo ny amin'ilay fanasina ao anatinao, ilay fanasina vonona andray an Jesosy zaza. Sira, fanasina, tondra fampiraisina tokoa ve sa fanasina mampisaraka. Raha miteny tokoa mantsy ny Tompo androany dia tia metraka ny andraikitry ny mahazanak'Andriamanitra amin'izao iraka nampanaovy antsika izao, dia ilay fanasina ao anatsika no tiany ho amafisina tsara. Amafisina fa mila fanasina tondra fihavanana isika zanak'Andriamanitra, fanasina mizara tsiro fa tsy fanasina matsatso. Izany hoe sira mitondra asina mahazanak'Andriamanitra antsika ary takian Jesosy mba ho zaraintsika amin'ny manodidina antsika izany. Araka ny voalaza teo ary, ny asan'ny sira dia mizara tsiro. Hitantsika inge izany manoloana ny loka tsy misy sira, loka matsatso tsy hoe tsy azo hohanina fa tsara tsy tsara, matsatso ary tsy azahoana fi. Ary izay indrindra no arahan'Andriamanitra, aniran'Andriamanitra anao hizara tsiro eo amin'ny manodidina anao. Ary dia mipetraka ny fanontaniana hoe ianao izay manana ny fanasiny io ary ve efa mbazara tsiro ny fitiavan'i Jesosy tamin'ireo manodidina anao ve ianao? Efa zarany tsiro izay fananana an Jesosy ao am-ponao ve ianao? Efa nizarany tsiro ilay famonjena nomeny Jesosy mamaimbo anao ny olona rehetra ve ianao? Efa nizarany tsiro izany fahazavana nentin'ilay zanak'Andriamanitra ve isika? Efa nizary izany fifaliana miaraka amin'ny Jesosy izany ve isika? Manoloana ireo izay tena reraky ny fiainana noho ny fahotana izay nataony, ka mba hamadika ny tsiro ratsy ny fiainany ho tsiro tsara miaraka amin'ny Jesosy. Ary amin'izay no ahafantarana fa tsy eto amin'izao tontolo izao no tena ahitany fifaliana, fahasambarana, fa ao amin'ny Jesosy irery ihany. Ary izay no anehontsika fihavana. Ny sira ihany koa etsy andaniny dia mitondra fanasitranana satria piombonasa amin'ny Jesosy isika izay manana ny fanasana. Ny asa tokoa, ny asa taoko no ataony izay mino ahy io Jesosy. Ina moa no asan'i Jesosy manasitrana izay rehetra avy mitory teny. Manasitrana izy rehefa avy namela heloka,
mazava ho azy izany ry havana fa isika izay zanak'Andriamanitra, isika izay kristianity amin'izao tontolo izao isika izay manana fanasina andeha hizara fanasitranana amin'ny alalan'ny toroteny izay zaraintsika amin'ny manodidina antsika. Andeha hizara fanasitranana amin'ny famelantsika ny heloka ireo manodidina antsika. Tsarotsika tsara fa namela heloka an'ilay lehilahy marary mipala resisy Jesosy ary niaraka tamin'izay dia nitsangana izy ary lasa sanody satria sitrana. Ary izany fanasitranana izany dia tsy fanasitranana ara-nofo ihany fa indrindra fanasitranana ara-panahy satria hitoetra ao anatin'ny tsirairay ilay fiadanam-po. Fiadanam-po izay tsy azo amin'izao tontolo izao ho raisina satria tsy fantany fa izay mandray an'i Jesosy no mahafantatra azy. Efa navita an'izay ve ilay fanasina ao anatinao? Efa namela heloka ve ianao amin'ny alalan'ilay fanasina ao anatinao? Fa ny sira ihany koa ry havana dia miaro mba tsy ho lo. Hitantsika taratra tsara angamba ny herin'ny sira manoloan'ireo karazana sakafo. Ohatra amin'izany ny tehirizana ny hena indrindra mba tsy ho lo dia anisan'ny sira no tehirizana an'izany. Ary izay no mahatonga Jesosy tsy hilaza fa tokony ho mamy sira isika mba tsy hitoetra ao anatin'ny fahalovana, mba hananantsika fahavelomana mandrakariva. Vokatry ny fahotana tokoa mantsy dia mihena ao anatin'izany fahalovana izany ny olombelona ary dia miatrika ny fahafatesana isanandro. Ary izay no ilazana antsika kristianina manana ilay fanasina eto amin'ity tontolo mety lo ity mba hanana fahavelomana mandrakizay satria nandray an'i Jesosy izay niady ary naresy izany fahalovana izany tamin'ny fitsanganany tamany. Ary dia nandova izany ihany koa isika satria tsy andaira ny fahalovana intsony izay ao amin'i Jesosy. Ary dia mizara izany tsy fahalovana izany. Ary izay no ilazana amintsika fa tsy mendrika ny zanak'Andriamanitra ny mizara fahafatesana fa mizara fiainana izay hitan'ny olona fa mitoetra ao anatin'ny fahatsarana ny zanak'Andriamanitra ka na ny teny alokon'ny vavany na ny fihetsiny na ny endriny dia hitana taratra fa misy fiainana, misy fahavelomana tanteraka ao amin'ny zanak'Andriamanitra ary dia anatin'azy ny olona fa tsy handositra azy. Dia laza amintsika ary havana fa ny fanasina izay ao anatintsika ao dia fanasina misy an'i Jesosy, fanasina misy fiainana ka mba ilazana ireo izay mahita antsika fa hiaraka amintsika ihany koa izy ireo. Ry havana, aokaro mamy sira mandrakariva isika manoloan'izao azakazaka hatrehintsika izao mba hivoahantsika ho mpandresy mandrakariva ao amin'i Jesosy ka mba hanatanterantsika ny mbaiko hoe mandehana amin'izao tontolo izao ka mitoriany filazana tsara amin'ny olombelona rehetra. Zarao ny fahazavana amin'ny olombelona rehetra, zarao ny tsiro ny fanasina tsara izay ao anatinao amin'ny olombelona rehetra dia hitoetra ao anatin'ny fiadanana ianao ho santatra ilay fiadanana mandrakizay izay ho vatanao any an-danitra. Amen. Dia raha raha voninahitra Jesosy no atolotra ianao ilay tsy nitsatra isanandro, manamasina anay, manamamy anay amin'ilay siranao Jesosy ilay fanasina ao anatinao. Mba hitoeran'izany ato anatinay ka mba ahafahanay ho taratra sy hizara ho amin'ny mpiara-belona anay fa tsara ianao sady mpanao tsara. Sotra betsaka ny amin'ny afatra napetraka ao aminay amin'izao fanomanana ny foamam-panahana izao, entina hiandrasana anao Jesosy amin'ny finoana fa ho tonga ety amin'izao tontolo izao ianao hamonjy izao tontolo izao. Anisany velona tokoa izay, anisany handray ny famonjena izay raha mandray anao atao-ponay amin'ny alalan'ny finoana, amin'ny alalan'ilay fanainao masina, amin'ny alalan'ilay fanasina izay tehirizinay ato anatinay mba ho fanasina mendriky ny anaranao, fanasina antsakanao ka na iza ny aona aminay androany dia atsapa tokoa fa manana anao izay
anay satana raha-tady amingana anay dia tsy moambinina satria Andriamanitra no miaina ato anatinay ary izay kosa dia izara ny fahatsarana feno. Sotra betsaka Jesosy aho ny angatahanay aminao dia mba rakofo ny fanahinao izay ahafahanay mizara an'izany ka mba ho hitan'ny olona amin'ny etsikay ny fiainana iray manontolo ny teninay fa manana anao izay ka hifaly tokoa izay rehetra tafaray aminay ka samy vonona hibebaka hanavao ny fanoloran-tena eo anadrianao. Dia tahio tontolo-piainanay tsirairay aby raha izy na izy manana fahasarotana androany Jesosy tarafo amin'ny fahazavan'ny fanasinao izy ka hita fahavelomana sy fiainana mandrakizay. Raha andalo lalatsarotra reto vahoakanao reto any amin'izay lalakaleny eto amin'izao tontolo izao hamariny fa ianao nefa nandravona izay rehetra mitonotaona ka ho feno fifaliana ny fiainany raha miaraka aminao. Dia mba mitraka ny tsirairay am-pelatananao ka hanonanao ny fiadaranao fa ny fahasoavan'Andriamanitra ray ilay fahasoavana namatenenanao foany ampoanao ny fahasoavana. Ny fitiavan'i Jesosy Kristy Tompo ilay namonjy any teo amin'ny hazo fijaliana ka mbola hitehirizany tsirairay ao anatin'izany fitiavana izany ka ilazany fitiavana mandrakizay ny nitiavako anao ary izany namparitako ny famindrapo aminao ary ny fampiraisana ny fanahy masina ny eo ampiray anay tsirairay aby ka samy fampitantana andray ilay vokatra tsara ilay satroboninahitra sy efa nomanao anay tsirairay aby. Ampomany azy Jesosy handray an'izany ho voninahitra ny anaranao. Misaotra Jesosy amin'ny anaranao feno ametrahanay izany. Aleloia. Amen.